Vitanao nge zany aloha hoe mbola tsy mety aminao le hoe isam-bola fa tratra TVA de aza. Manaraka ny zavatra mampalahelo an, tsy ao amin'ny depiote firaisana fahadimy namoaka fomba fitoriana izay tamin'ny omaly hoe momba an'ilay TVA hoe rehefa tsy mahazaka amin'ny 20 % dia tsy tokony hitrosa amin'ny banky. Izany ve no atao hoe solombavambahoaka, solontena vahoaka ao amin'ny firaisana fahadimy? Zany ve ny fomba fiteninao nefa ianao mba lohana ataoko hoe anatin'ny vondrona amin'ny fanjakana ihany dia zany ve manana toe-tsaina ohatran'ny hoe toe-tsaina mirefarefa amin'ny tany e? Tena henjana an! Zany hoe tena zany hoe tena efa tena hoe ao anatin'ny rantsirantsy ao anatin'ny tena hoe ray maitso na ray tsy haiko hoe tsy mena intsony angamba ny rano fa tena efa orange tena efa hoe orange tanteraka mihitsy fa dia tena hoe mafy dia tena hoe tena Volomboasary samy tsinay mainty izany. Tena zany fomba fitenenana anazy e, tena lasa dia lasa le mampalahelo le izy hoe rehefa tsy mahazaka an'le TVA anao dia aza mitrosa amin'ny banky. Fa angaha dia fidina an'ireo olona maha malagasy rehetra rehetra ireo no andeha hitrosa amin'ny banky? Rehefa zao no anaovanareo an'le firenena dia vahoaka rehefa potehina ao anatin'ny fahantrana nefa ny atao député indrindra no tena vita mahatonga an'izao fiainam-bahoaka mitotongana lasa lavitra be izao. Ho an'le olona ambany tanàna an'le mirosamrosana, ho avy indray zao ny préscolaire amin'ny isa mora mpianatra dia nareo nefa anisan'ny tena mitaraina indrindra rehefa fitahan'ireo ministre ireo hoe tsy mandoa vola ny étalage ny tonga rehefa tonga le mandoa an'le étalage nareo hoe manao akory ny ao. Dia manaiky manaiky hoe izay ampiasain'ny olona amin'ity fampianarana vaovao ity fa ianareo no lafiny. Aiza mankasitraka ny ao anaty. Mankasitraka indrindra rangaha! Tena henjana izany a! Ilay solombavambahoaka nanankinana fitokisana na nanankinan'ny vahoaka fitokisana hoe hitondra ny hetahetany sy ny marary azy teo anivon'ny fanjakana no miteny hoe aza mitrosa rehefa tsy zaka ilay taxe. Henjana be anie izany e! Ilay solombavambahoaka azonao antoka ihany hoe mety tsy misy dikany inona loatra aminy ilay taxe. Fa ho an'ilay vahoaka vao hisandratra, manantena hoe ato rangahy ny lalam-bola, mba mindram-bola kely aloha. Dia eo ianao manodina ny orinasanao dia mamerina tsikelikely ianao araka ny fe-potoana voafaritra ao anatin'ilay izy. Dia lasa ankehitriny izany lasa hoe ah tsy maintsy ajanona iny. Ary be dia be ny olona no nikasa no hindram-bola tamin'ireny banky ireny. Betsaka. Fa rehefa mivoaka ilay resaka hoe niakatra 20% dia nisalasala ny besinimaro. Nisalasala ny besinimaro satria nahoana? Hanaraka hatramin'ny eo an-tanana. Ary tsy maintsy izay ilay izy. Dia niafarany samy Malagasy tsy manan-tany eto fa lasa antoka daholo ny tany Ramalagasy. Lasa antoka daholo na ny lova trano retraretra ary. Dia hiverina ao amin'ilay resaky ny namana teo hoe solombavambahoaka. Solombavambahoaka hanao inona moa ianareo? Hanangan-tanana fotsiny. Hanangan-tanana nareo? Sa hiady ho amin'ny tombontsoanareo nareo? Le izy ange namana Marijaona sy ny mpihaino e. Raha ohatra ianao ka nihinana, nihinana ianao fa nisy ihany koa ny tonga tany amin'ny vahoaka. Mety tsy niraika tany anie ny sain'ny vahoaka e. Hoe nanapoaka le dala ty, nanapoaka le zalahy ty. Fa ny olana, ianareo nanapoaka, fa ny aty vilany sy ny aty kibo mipoaka. Tsy nisy tonga tany le izy. Dia marary, ary izay no mahatonga ny vahoaka hitaraina. Kanefa moa fehezinareo amin'ny tafia sy ny fampihorohoroana ny zava-misy eto amin'ny tanàna. Raha vao misy no mijoro, raha vao misy no mitaraina, dia efa ambana vava basy. Tsy mba basy atifi-kavana intsony izy ity hoe tsy atifitra fa arangaranga fa nenareo tena atifitrareo mihitsy. Dia asa aloha izany hoe tandroka hiaro ny vozony ve? Sa tandroka notaon'ilay zavatra? Dia mba eritrereto, mba vinavinao, visavisao. Ie, afaka miditra mivantana ihany koa nareo amin'ny 038 14 882 24 milaza ny zava-misy any aminareo any. Ambarao avokoa. Fa raha miresaka an'ilay solombavambahoaka dia ny hoe lasa. Fihazakazahana amin'ny fidirana ao anaty antoko, ary zay nge maharatsy an'le izy e! Zay no maharatsy an'le izy, nahatonga anareo nihazakazaka hoe fenoa le maro an'isa! Fenoa le maro an'isa! Ary rehefa feno ny maro an'isa dia laniana mitsangan-tanana. Ary raha mba tsy atao ohatr'izay intsony indray le izy e! Ataovy akitsapaka indray e! Satria rehefa tsangan-tanana dia mazava ho azy nge e! Miharihary be ohatry ny karatranay vao anie io resaka io e! Hoe tsy maintsy nareo zany ze fanapahan-kevitrareo sy ze mety aminareo eo, ze do re mi anareo eo zany. Tsy maintsy zay ny arahan'ny retraretra. Fa ny vitsy an'isa zany dia tsy tompon-teny fatratra, tsy miteny fa vola baoritra. Fa aleo mba hisy ilay mangarahara. Aleo mba tena hisy ilay zavatra hoe inona ny ilain'ny vahoaka. Fa ny maro an'isa anie e! Ao amin'ny Antenimierampirenena e! Dia tsy mijery an'ilay vahoaka e! Tsy ilay resaka vahoaka intsony sy ny filan'ny vahoaka anie no resahana e! Fa solombavan'ny fitondrana e! Hoe izao no mety amin'ny filoham-pirenena e! Izao anie no mety ny ao amin'ny fitondram-panjakana e! Izao ny azahoan'ireo tombony e! Izao ny business-n'ireo ka mila tohanana e! Ny taranak'ireo anie ka mila an'izao e! Mila tafita e! Fa dia ahodina fotsiny ilay resaka moa! Mody hoe fitiavan-tanindrazana! Mody hoe fitiavan-tanindrazana ny resaka! Fa ao ambadik'izay zavatra rehetra rehetra izay, misy zavatra atao hoe fanodikodonana saim-bahoaka. Izay no mahatonga an'ilay hazakazaka amin'ilay hoe maro an'isa. Jereo, marobe anie ireo solombavambahoaka e! Mihazakazaka miteny, ity zavatra ity tsy mety. Fa ataonareo ohatran'ny hoe vorombola sy voromboangy ilay izy. Miala tany fa tsy havanay. Miala tany fa tsy havanay. Fa aza adinoina a! Fa vary amin'anana afangaro amin'ny ovy io. Kabary samy manana fa le fika tsy mitovy. Dia samy manana ny hanitra ho azy. Fa apetraho hoe inona no tena ilain'ny vahoaka. Fa ny itovizana aloha dia ity, na ny solombavambahoaka, izay atao hoe vitsy an'isa, na ny solombavambahoaka, maro an'isa, izay an'ny fitondrana, dia teny amin'ny vahoaka avokoa nareo no niainga. Niainga sy nipetraka niteha-tany ny tongotrareo. Ary nareo anie tsy avy eny amin'ny teny amin'ny lanitra e. Tsy nitrebona avy any amin'ny tany anie nareo e. Fa natera-behivavy nareo e. Fa firifiry ny renim-pianakaviana mitaraina amin'izao zavatra misy izao. Firifiry ny renim-pianakaviana mizaka mafy. Fa tsy takatrareo ilay izy. Natera-behivavy ve nareo? Mba matahora rangahy reto an'Andriamanitra. Mba apetraho amin'ny tany ihany aloha ny tongotra, dia mba jereo ny zava-misy. Mba jereo ny zava-misy iainan-dRamalagasy. Fa ao anatin'izany toe-javatra rehetra rehetra izany, toa ohatran'ny hoe fananianareo ho potehina ve ny sehatra rehetra eto Madagasikara? Tianareo ho potehina ve? Sa dia ataonareo fotsiny ohatran'ny hoe milalao atao hoe fanorona eo ambony vato? Tiana angaha afindrako atsy a! Dia ity esoriko a! Lasa ohatr'izay ve izany ilay zava-misy iainantsika eto? Ahoana Tafy a? Ie, miarahaba anao! Dia ahoana ny fandehany? Dia ataon'ny avy aty Arivomamo. Ia, manahoana nareo any Arivomamo any? Dia ahoana ny fandehany any? Salama ka, eo, dia omaly manko nisy resaka hoe ahoana ny atao aty fa efa tsy manoro intsony. Fa zao, zao ny eritreritro. Hitanao izay olona hitanao fa mbola mankatia zao zao, reny rangahy no atao hadalako a. Fanetry ben'ny tany ireny. Ah, ben'ny mihitsy. Izany hoe mifanaraka izany ny vahoaka hendry a, manitsy an'ireny olona tsy manjary ireny, ireny ilay mbola mankatia zany, ireny no atao hadalako. Izay ihany no mety amin'io. Izany hoe tsy maintsy apetraka mihitsy izany ilay izy, omena sazy hentitra. Ah, enjehina fotsiny aky raha vao mifankahita eny dia efa atao mamety azy e. Dia azonao ny ady e. Izany hoe tonga dia hiaina ao anatin'ilay fitsaram-bahoaka izany? Ohatran'izay mihitsy e. Efa mazana be io. Izay indrindra. Le le fahoriantsika moa izany, le zavatra iainana aloha tena tsy angambaina intsony fa tena hita. Ah, ka izay manko no tsy hoe izay mbola olona hita hoe mbola tia zao zao dia ireny no atao hadalana. Satria le raha ny tokony ho izy kosa anefa aloha le eo amin'le fitsaram-bahoaka. Satria mantsy iny le nidradradradrana ao amintsika hoe efa misy fanjakana eto. Fa ahoana zany tena hoe ahatongavan-dry zalahy reo saina? Ka izay. any ny azy zay vahoaka adaladala tonga de atao izy maty tena mazana anie. Tena enjana aloha. Ary aza zao mba manahoana zao ny resaka hoe vidim-piainana, ny fambolena any aminareo any amin'izao fotoana izao? Mandeha araka ny tokony ho izy? Tena noana ny vahoaka rangahy ty a. Mankasitraka anao ihany koa e. Mankasitraka anao dia mahita ny soa sy ny tsara mandrakariva rangahy na dia ao anatin'ny atao hoe tolona ambony vatolampy ary ity revy ity a. Dia samy miaro ny rambony tsy ho tapaka, miaro ny lohany tsy ho vaky a. Ndao aloha raisintsika ny namana manaraka. Dia ahoana ny fandehany? Ao ianao? Dia ahoana ny fandehany ary e? Allô, afaka miteny avy hatrany ianao a! Afaka tonga dia miteny avy hatrany ianao. Ie, manjary lany ny fahanao raha vao miandry ianao, aza miandry an'ilay onjam-peo ao aminao ao a, ilay feo, fa tonga dia avy hatrany ianao, vatany vao mandeha ilay kaontin'ilay minitra sy ny segondra eo amin'ny finday anao dia tonga dia afaka miteny avy hatrany ianao. Ndao ary! Fa raha miresaka an'izany fiainana rehetrarehetra izany satria raha rehefa miresaka amin'ny renim-pianakaviana ianao satria tany mantsy no resahantsika farany teo, ilay resaka hoe renim-pianakaviana mitaraina sy mijilijijy ny amin'ny fiainan'ny ankohonany. Ny raim-pianakaviana iny mbola handeha ihany koa ny resaka mahakasika an'iny. Fa ilay renim-pianakaviana, Allô! Dia ahoana ny fandehany? Indrisy fa dia lasa indray ny namantsika. Ie, hamarino tsara ny toerana misy anao, vatany vao tafiditra ianao a, dia tonga dia avy hatrany ianao a, dia miteny avy hatrany. Dia ahoana ny fandehany? Miarahaba anao. Oui, miarahaba tompoko ô. Salama tsara, nareo manao ahoana? Ie, faly, faly miarahaba anareo avy aty Alakamisy-Nambohimanga. Ia, vaovao maresaka. Ie, naik. Ny maresaka aty moa tonga taty aminay président tao omaly nanao fitokanana taty. De ny zavatra tsikaritra moa zany, ny fitokanana moa zany nandeha nandeha tsara teny fa korontana be ny taty tamin'ny omaly. Nanomboka tamin'ny 11 sasany ny lalana lalam-pirenena fahafito ny RN 7 zany no tapaka. Hatramin'ny 6000 embouteillage sy ny tsy nifanenana taty aminay aty. Dia izany re mba zavatra hoe entin'ny président aty aminay mba hoe zavatra milamina no tokony nandrasan'ny vahoaka zany fa tena nikorontana e! Korontana. Nisy tôbila zao ny tonga teo midi amin'ny 8 alina vao tafiala nody nankany Fianarantsoa. Ary tena henjana ve zany e? Tena mafy tena. Zany ve olona mitarika firenena ah. Dia kivy moa hakiviana ny nandroana ny olona eto an-tanàna zao kivy daholo fa zavatra nampanantenana tsy tsy tomombana araka ny nandrasana e. Hafa zany ny entana nafarana hafa no tonga. Zay mihitsy angamba no tena marina. Eny fa dia mankasitraka e. Mankasitraka anao fa dia mahereza isika mianakavy ao anatin'ity zava-misy ity aloha. Dia ahoana ny fandehany? Ie, lasa le namantsika. Ndao ary fa mbola misy ny namantsika. Dia ahoana ny fandehany ary e? Ah, zao, zao rangah mba torohevitra. E, alefaso ny torohevitrao. Ilaina izany. Zao zany, le, le, le vahoaka mihitsy aloha no entanina. Hoe nareo no fidinay a, nareo nampanantena an'izao a, ka raha fa tsy vitanareo zavatra nampanantenanareo io a, dia izay mitaky kosa ny mba batonay a, dia atao izay anaovana an'le député, satria le député mihitsy zany ny problème ny zao fitondrana zao, izany hoe lasa mitsilelaka de le tombotsoany ihany, iny raha fa tombotsoa foana zany ny ao an-tsaina e, dia tsy maintsy ny hamitaka vahoaka, ka zay fitaka fa ela be zay no tokony hatsapa-tena aloha tsika inona moa? Vahoaka malagasy. Vahoaka, satria tsika anie fanjakana e, faharoa ihany koa ny zavatra atao, dia raha inona izany ataontsika raha tsy manana fahatahorana an'Andriamanitra izay mitondra eo dia tsy hiova mihitsy, ka raha fa tsy hiova ilay mpitondra dia tsika ny hiova ao, inona ny anaovana an'ilay mpitondra, dia ny dia teneniko hoe ny izaho na inona na inona izany ataontsika, ny zavatra tsika ataontsika dia aoka olona izany. Izay mba izany hoe manana andraikitra amin'ilay fitondram-panjakana mba olona efficace fa tsy olona mitady intérêt fotsiny. Satria raha vao intérêt foana izany mibahana dia tsy maintsy ianao hanenjika olona. Dia izay izany mba zavatra ananako dia izay izany mba tiako kely satria dia voalohany indrindra noho ilay tsy fahata-, inona no tenenin'i dadabenay izay hoe. Aza manantena voa olona foana sao voan'olona koa mba eritreretina. Ka raha zay zavatra zay zany mba atain'le zay manao an'le zavatra ratsy io tokony mba hieritreritra izy satria mafy ny mahazo ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao e. Ka dia mirary soa antsika izany mpanentana fa isaorana moa anao zay manentana izany satria tsy foana tsy akory ny fikelezan'aina Ramose a! Eny ary e! Dia ho amintsika rehetra rehetra moa izay e! Ie, mbola ahoana namantsika? Tena ilay atao hoe fifampitsimbinana, rava tanteraka. Rava ao anatin'ny fitsitokotokoana ilay izy. Dia ahoana ny fandehany? Ia, dia ahoana ny fandehany? Any aminao rangaha ny fandehany. Miarahaba anao madame Ravo. Ia, miarahaba anareo ao. Miarahaba Marijaona. Le manentana moa tsy haiko. Feno hasina. Ia te ary e. Dia tiako tenenina hoa momba an'ilay hoe 20% io. Fonctionnaire daholo nge no tena tratran'io e. Dia za zao mahita hoe mety tsy hisy intsony koa ny varotra amoron-dalana satria tsy ho vita intsony io. Dia ireo, za tena manana namana gendarme, polisy, mpampianatra, reo reo anie tena manao prêt daholo satria efa tsy afaka manao ninoninona intsony reo raha tsisy an'io banky io e. Tena zany Zay ny ataoko hoe aleo aloha andeha amizay zany tsy maintsy efa lany foana io ko be an'isa foana tsinona nenaziko de lany io de aleo andeha eo de hita hoe mbola tsy hihetsika ihany ve reo fa tsy vitan'ireo tsony zany io e. Tsika angaha ho tratran'io zany rehefa be dia be ve dia inona moa no tokony hangalantsika an'izany fa nenahy mampalahelo kely anahy fotsiny an le any ambanivohitra le manao amin'ny secam aty le aminay any dia tsy afaka miova intsony zany ny fiainan'ireo tsy afaka hoe manisy vary satria tratran'io koa zany ry zareo amin'izao. Dia jereo hoe mbola tsy hihetsika amin'izao ihany izany dia tsy haiko e! Za zany mahita hoe aleo handeha rangahy dia io zany no tokony hampihetsika an'ireo fa raha mbola tsy hihetsika amin'izao ireo dia tsy haiko intsony a! Dia aleo handeha ny fandehany. Aleo handeha ny fandehany dia hita eo. Mankasitraka rangahy. Fa raha mbola tsy hihetsika amin'izao, raha mbola tsy hihetsika amin'izao ireo zandarma sy polisy miaramila ireo dia tsy haiko intsony fa mba ho dia ho vitany ve izany 20% izany sa ry zareo ireo izany ho avahana tsy ho tafiditra amin'izay fa reo manaova sondage nareo fa reo tena maka amin'io daholo. Manao prêt. Manao prêt daholo. Mankasitraka. Mankasitraka anao amin'izay fanehoan-kevitrao izay. Ny tantsaha dia tena anisan'ny fahirano satria ao anatin'ilay fotoana tahaka izao hoe efa tsy milamina intsony ny toetr'andro dia tsy maintsy mihazakazaka na ny mpiompy na ny mpamboly ary dia mihazakazaka any amin'ireny banky ireny. Ndao aloha hampandrosoantsika ny namantsika manaraka dia ahoana ny fandehany? Maheno ianao? Dia ahoana ny fandehany e? Dia ahoana ny fandehany rangaha? Any aminao ny fandehany. Ambarao izay misy any. Nico avy aty Ihosy rangaha. Miarahaba anareo rehetra avy any. Ie, hitanao, le aty zany le misy vaovao mampalahelo efa nanomboka tamin'ny Talohan'ny 26 e! Ie. Eh, hitanao misy halatra maso aty efa roa vavy zay ny vehivavy de ray lehilahy Oh de re mbola olona. tsy misy vaovao mivoaka zany mihitsy hoe ahoana zany ny tena fandehany ao fa tena tsy misy mamoaka ny vaovao mihitsy le raha de efa zavatra tena mampalahelo de mampanontany tena anay aty hoe ahoana ary ty e! Tena henjana anie zany fa tsy ny any am-paosy tsony zany no manaraka fa ny eny am vatanao mihitsy no efa misy maka e. Ie tena zay mihitsy ange e, efa taty talohan'ny taom-baovao iny talohan'ny bonne année iny zao a, efa nisy le tapa-doha de nataondreo hoe mpitondra fanjakana ihany e, le chef ihany ozy ireo ataondreo no narahana ohatra izay ny manao afera anazy tamin'izay de de hatram'izao de mitohy koa ny halatra maso de efa tena mampatahotra mihitsy e. Eh, dia manahoana anefa ny hetsiky ny fiaraha-monina amin'izany fotoana izany rehefa tratra ilay izy? Mba misy olona ihany ve efa hoe mijoro amin'izay fitadiavana sy ny fikarohana izay tompon'antoka? Dia hatram'izao aloha dia tsy misy satria atahorana nareo fa tratran'le matahora dia efa mijanona am'izao dia efa samy dia efa samy miaro ny havany zany ny anay aty am'izao e. Fa le fotoana anaovany azy mety hoe le amin'ny alina ve fa ohatry ny hoe mamaky trano? Amin'ny alina aloha no matetika, amin'ny alina dia hitanao le olona mpisotrosotro toaka ireny izao no matetika tena tapa-doha tamin'izay, dia izao anefa vehivavy koa dia amin'ny alina ihany. Tena henjana izany a! Izany hoe mety efa vao manomboka difidify izany ny masoandro dia efa mody an-trano daholo. Efa mody an-trano daholo fa ny mahagaga anay fotsiny ange dia tena efa dia misy radio aty misy mpanao gazety fa tsy mivoaka mihitsy le raha a! Zay le tena zava-doza zay mantsy. Zay mihitsy no de eny e, mankasitraka ny Kolo FM e! De mankasitraka rangahy de samia ho tsara de aoka mba ho samy ho ela velona eto tsika mianakavy a, nareo ho ela velona zay ihany koa tsy maty haingana hozy izy ny namana maro Jaona zay a, de tandrovy ny aina, tandrovy ny aina fa io no voalohan-karena ange fa na toy inona vola aman-karena anananao eo am-pelatanana kanefa marary ianao a, Dia ohatran'ny tsy toa inona izany zava-poana daholo izany rehetra rehetra izany. Ndao ho resahantsika kely, hiverenantsika kely ny mahakasika an'ilay resaka hoe 20% teo. Marina hoe ny fonctionnaire ny anisan'ny miaina ao anatin'iny toe-javatra iny. Kanefa amin'izay hoe miaina ao anatina hoe manao prêt bancaire izay tena betsaka ange ry reto e! Ary saika ilay fe-potoana hanefana an'izay zavatra izay dia matetika eo amin'ny 5 taona. Ndao aloha ampandrosointsika ny namana manaraka dia ahoana ny fandehany? Salama tompoko ô! Salama tsara rangaha fa ianao manahoana? Ie salama tsara, zany hoe izay avy aty Marovoay no miantso anareo am fandaharana mandeha tsara ny canal plus aty aminay mba henoso anareo tena falifaly izay. Tena zay koa rangaha tena faly ah! Manahoana ny voka-barin'i Marovoay ao? Zany indrindra zany zao tateriko aminareo amizao fotoana zao amin'ny ora somary mafampana zao. Dia ahoana ary ny fandehan'izy ao? Mikasika mikasika an'izay distrikan'ity Marovoay aty rangah fa tena mampalahelo rangah le fitondrana. Fa ahoana? Zao zany le izy e. Atsika zany zao miresaka momba an'le hoe mine 3D ao Fianarantsoa. Miresaka koa tsika zany mikasika an'le hoe terrain manara-penitra, hopitaly manara-penitra, sekoly manara-penitra. Zany hoe angambany hoe vanim-potoana manara-penitra tokoa le izy raha ny fandinihiko azy ity fitondrana ity a. Ka izay le voambolana fampiasa. Tena tsy manara-penitra, tena tsy manara-penitra mihitsy Marovoay, tena adinon'ny fitondram-panjakana e. Kanefa dia Marovoay anie sompitry ny vary e. Raha ny tantara taloha no resahana fa tsy tantara amin'izao fotoana izao fa diso tsony izany fiheverantsika azy izany a. Satria raha Marovoay nge afaka mifaninana an'Ambatondrazaka, eritrereto tsara hoe Ambatondrazaka izany faritra Alaotra Mangoro izay tsika. Alaotra Mangoro io efany ataontsika hoe distrika maromaro mitambatambatra izay vao manome asa hoe tanimbary hectare firy anatin'ny faritra Alaotra Mangoro. Fa Marovoay anefa anie tsy miteny izy hoe faritra Boeny fa Marovoay iray Marovoay fotsiny. Izany hoe izany Marovoay distrika raika fotsiny izany afaka mifaninana amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Izay mahatonga azy hoe somotra faharoa eto Madagasikara Marovoay. Sompotry ny vary. Zay ilay izy e. Kanefa an'izao fotoana izao nefa ny fitondrantsika ity ohatran'ny tsy mijery an'ity Marovoay ity mihitsy hoe raha hoe raha ny vola lany amin'ny milina 3D manara-penitra rehetra rehetra ireny ve raha hanamboarana an'ity voka iny izy ity Fambolem-bary. Tanimbary velaran-tany Marovoay ny mamboly vary ity tsy tokony efa nahavita ve? Efa lasa lavitra. Ka misy sy mandinika amin'izay sokajikajy izay a. Tsy haiko na za diso kajy. Firy? Anatin'ny faritanin'i Mahajanga, za tsy miresaka hoe faritra Boeny. Anatin'ny faritanin'i Mahajanga zany faritra efatra. Anatin'io faritanin'i Mahajanga io mbola tsy naheno tamin'ny vaovao mihitsy aho hoe misy terrain manara-penitra. Tena henjana izany. Ie.